Aretina-tsy dia fantatra loatra ny autisme ary tsy mora ny fitaizana ny zaza voany. Matetika eto Madagasikara dia tsy mandeha an-tsekoly ny zaza autiste. Zava-dehibe anefa ny fanabeazana izy ireny ho fampidirana izy ireny eo anivon'ny fiarahamonina. Fanahy dia tiana. Manano sarotra ny fitaizana ireny zaza autiste ireny na zaza misy endrika fikorontanan-tsaina noho ny tsy fahampian'ny tarehimarika, ny tsy fahampian'ny fitaovana sy fotodrafitrasa eto Madagasikara ihany koa. Arak'izany, matetika dia tsy mandeha an-tsekoly izy ireny ka lasa very zo azy hoy ramatoana ny mpanabe manana fahaizana manokana momba ny autisme. Ny zavatra rehetra tsy misy an'izany zavatra tsotra izany fa mampianatra any amin'ny ekola tsotra aza mbola manahirana ny ankizy ka maika ve miaraka amin'ny zaza manana fikorontanana ara-tsaina. Ny autisme mantsiny trouble ny autisme dia ireo zaza kely ireo izany voan'izay ilay trouble izay trouble amin'ny sainy, trouble amin'ny fihetsiny, trouble amin'ny comportement ny filazana anazy. Dia ahoana moa no mora? Tsy mora mihitsy, mila ianarana, mila fahaizana, mila tanana, mila mifanampy. Dia ny tena mahasarotra azy mila manampina ny fiarahamonina ary satria zaza mitovy amin'ny zaza rehetra ihany ireo dia izy izany mila mianatra koa izy satria tsy tokony ho déscolarise. Mamenatra nge izany hoe déscolarise izany e. Ny education zaza ny olona rehetrarehetra ny zaza rehetra dia ahoana kosa moa izy mahatonga anazy déscolarise mantsiny tsy raisin'ny ekola izy. Dia nefa izy tokony misy an'izay izay le inclusion izay le réinsertion sociale izay tokony hoe miaraka amin'ny ankizy mitovy aminy izy mba ahafahany mitombo, mba ahafahany miezaka any firenena hafa zao manala fanadinana ny ankizy, manao sport, manao mozika, manao iny. Dia eto amintsika ve dia mambaka an'izany rehefa tena mba karakaraina ny ankizy. Zava-dehibe ny fanabeazana ireny zaza autiste ho fampidirana azy amin'ny fiarahamonina. Misy ny paikady entina ahafahana manatanteraka izany anefa. Tokony amin'ny voalohany ohatra izao dia efa izay mahatonga an'ilay hoe ecole inclusive manao partenariat. Tokony amin'ny voalohany ohatra an'izao dia ohatra hoe efa makany ampianarana izy ny fiainany izany tokony hoe misy fotoana izany any ampianarana izy fa izy tsy avela loatra any ampianarana fa ohatra hoe indroa intelo izy ohatra ny ao anatin'ny herinandro izany fito ny andro ny dimy andehanana any ampianarana dia tokony mba intelo izy makany ohatra na indroa. Dia ny indray mandeha ohatra manao accompagnement ampiana izy ampiana moramora izy ampiana tosika izy mba hitony mba hilamina tsara rehefa vita ohatr'izay hatramin'ny mbola kely misy hoe méthode Denver izay io prise en charge le tena mbola kely le zaza dia amin'izay izy mandeha le routine dia mandeha le misy fahazarany dia avy eo izy zatra dia maleo tena le autonomie. Isan'ireo ny sedra olana ny fitoerana mpanome hetolotra fanampiana zaza autiste toy ity etsy androndray ity noho ny fahatongavan'ny coronavirus teto Madagasikara. Vokatry ny fiaramiasa mpiara-piombonantoka arak'izany dia nahazo fanampiana ity fitoerana iray ity ho fanohaninareo ray aman-dreny ihany koa manoloana ny krizy ara-pahasalamana.